Tena tsara nametrahan'Andriamanitra ny place-nao. Dia hampifaly anao izany. Haleloia! Haleloia! Tena nampifaly an'i Sefo izany. Sady nataony ilay fidy azy. Tena tsara toerana izy. Haleloia! Haleloia! Tao anatin'ny fifalian'i Sefo anefa, dia nisy zavatra izay nanjo azy tao anatin'izany. Zavatra izay nanjo azy ry havana. Voampanga indray Josefa noho ny amin'ny zava-dratsy, zavatra nieritreretana fa tsy nataony. Dia nohampangaina izy. Dia noho ny fiampangana tsy marina izany, dia voasambotra indray izy dia nogadraina tany an-tranomaizina. Dia lasa nalahelo indray Josefa satria nigadra tany an-tranomaizina. Iza moa no nilazany migadra ve dia ho faly? Tsy mbola nahita an'izany aho hoe olona nigadra any an-tranomaizina izany dia ho faly. Raha izany no izy dia andeha higadra daholo ny olona raha mahafaly ny migadrako. Sefo aloha tsy maintsy nalahelo e. Voalohany manko zavatra tsy nataony, nanenjehana azy, niampangana azy ary nigadrany an-tranomaizina. Ahoana no tsy halahelo izy? Zavatra tsy ataony. Nanenjehana azy, nanagadrana azy an-tranomaizina, nalahelo izy. Ary za tena mino mihitsy aho fa ny alahelon'i Sefa tao an-tranomaizina tsy maintsy nitomany izy. Eh, dia zavatra tsy nataoko nefa indrisy. Dia aty an-tranomaizina no nogadrain'ny olona. Dia nalahelo izy. Raha zavatra nataony manko, rariny handray ny tambiny izy. Fa zavatra tsy natao nefa niampangana azy. Nampidirana fonja an-tranomaizina, nanagadrana azy dia nalahelo izy. Dia tao an-tranomaizina Josefa. Niaritry ny alahelo tao anatin'ny gadra noho ny amin'ny zavatra tsy natao. Torotoroka. Torotoroka dia nigadra. Mino aho fa tsy maintsy nisento ihany Josefa hoe indrisy, zavatra tsy nataoko dia Andriamanitra ô, fa noho ny amin'ny torotoroky ny olona dia lasa nigadra aho. Fa izao, ry havana malala, tao anatin'ny figadrany, rehefa nalahelo Josefa tao anatin'ny tany maizina, dia izao no izy, dia Andriamanitra anefa dia hanome fifaliana azy. Haleloia! Te hanome fifaliana azy Andriamanitra. Dia namoaka an'i Josefa amin'ny alalan'ny fomba mahagaga. Haleloia! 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 Dia namoaka an'i Josefa amin'ny fomba mahagaga. Amen! Ary rehefa tafavoaka ny fonja Josefa, ilay nalahelo sy nogadraina tao an-tranomaizina, Tsy mbola nahafaly an'i Josefa anefa izany. Fa Andriamanitra dia hampiseho mihitsy fa ny alahelonao, ry Josefa, mbola ho ampidiko fifaliana eo anatrehanao. Haleloia! Haleloia! Tsy hain'i Josefa hoe inona re ny zavatra hiseho, inona re ny zavatra hitranga. Fa i Josefa dia anisan'ny tena mbola nalahelo tao an-tranomaizina tao anatin'ny fonja. Fa Andriamanitra efa mahalala hoe ianao dia tsy maintsy hivoaka ato, ary hampifaly anao Aho amin'ny fotoana tsy maintsy hivoahanao ato. Haleloia! Haleloia! Izao ry havana malala, voaka ny fonja soamantsara Josefa. Rehefa tafavoaka ny fonja izy, fotoana fohy fotsiny tadiboahan'ny fonja. Dia tonga ny fifaliany. Haleloia! Haleloia! Dia tonga ny fifalian'i Josefa. Sady nahoana? Sady Andriamanitra izay nanandratra azy. Haleloia! Sady nanandratra azy Andriamanitra rehefa tafavoaka ny fonja izy. Ary indrisy! Fa ilay alahelon'i Sefo, izay torotoroka izay nampigadra azy, ary rehefa tafavoaka ny fonja izy, dia fifaliana lehibe ho an'i Sefo izany. Satria nahoana ry havana malala? Izy no lasa mpanapaka. Satria nasandratr'Andriamanitra izy. Haleloia! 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 Izy indray no lasa mpanapaka. Haleloia! Haleloia! Jereo tsara ange izany. Manahoana moa raha lasa anabavy ny fifaliany? Fifalian'i Joseph ity, izay neritreretina fa mpanao ratsy ary nogadraina tany maizina, fa rehefa navoakan'Andriamanitra tao amin'ny fonja izy, dia nasandratr'Andriamanitra tonga mpanapaka. Haleloia! Tonga ny olona rehetra rehetra dia nampiseho, naneho mihitsy ny fifaliany, nampiseho mihitsy ny fifalian'i Josefa. Nisy mosary teo amin'ny tany, izy lasa mpanapaka. Izay rehetra olombelona tamin'izany toerana izany dia tonga ka niresaka tamin'i Josefa, na dia hatramin'ny rahalahiny aza dia tonga tafahoana taminy. Haleloia! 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 Ary anisan'ny fifaliana be lehibe tamin'i Josefa ny onony tamin'ny rahalahiny, rehefa nasandratra Andriamanitra izy. Satria Andriamanitra dia haneho mihitsy hoe amin'ny fotoana izay anandratako anao no tsy maintsy hihaonana ao amin'ny rahalahinao. Fa na dia tsapan'i Josefa aza izany, ohatran'ny hoe ireto rahalahiko ireto ange no nahatonga tany an-tranomaizina e, ary Josefa nahalala izany. Fa izao no izy, Andriamanitra efa te hamehy fifaliana an'i Josefa, ka nataon'Andriamanitra tsy maintsy hahatonga azy ho mpanapaka, ahafahany hihaona amin'ireo rahalahiny. Haleloia! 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 Ahafahany mihaona amin'ny rahalahiny. Somary sento ihany anefa Josefa raha nahita ny rahalahiny. Ary tao anatin'izany somary nitomany ralehilahy, kanefa le ranomason'i Josefa izay nahitany ny rahalahiny ambadika izay fifaliana lehibe goavana. Haleloia! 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 Inona moa no antony nampitomany an'i Josefa voalohany? Tsaroany ny zavatra nanjo azy. Tsaroany ny zavatra izay fotoana nisarahany tamin'ny rahalahiny sy ireo ray aman-dreniny. Raha ny zavatra nataon'ireo rahalahiny azy izao tsy nampihontsona azy, tsy niteny an'izany akory izy. Fa ny zavatra anankiray izay nampitomany an'i Josefa dia ny amin'ny fotoana izay nisarahany tamin'ny rahalahiny, izay tsy nahitany azy sy tsy nahitany ireo ray aman-dreniny. Mafy tamin'i Josefa izany, fa raha ny ratsy natao taminy tsy nahataitra azy. Dia nalahelo Josefa. Vao nahita ny rahalahiny izy dia nangorangoraka ny fony dia nitomany izy. Fa ranomasom-pifaliana fa ny rahalahiny tsy mahafantatra azy fa ambadik'izay ry havana. Fifaliana lehibe, nanao fanasana lehibe mihitsy Josefa. Haleloia! Haleloia! Fifaliana ny ambadik'izany. Haleloia! Nanjary hitan'i Josefa ny rahalahiny. Nanjary hitan'i Josefa ny rainy. Haleloia! Nanjary lasa niara-monina izy ireo. Nanjary lasa ohatran'ny hoe fifaliana ho an'i Josefa mihitsy aza, satria nanjary nahita fitia tamin'ny mpanjaka ny ankohonany. Amen. Ry havana malala, indraindray misy zavatra ohatran'izany ny fiainantsika. Zavatra tsy atao fa torotorokolona dia lasa ohatran'ny hoe tafasaraka. Tafasaraka. Dia malahelo noho ny amin'ny nataon'ny olona. Eh, tena tsy adisoko mihitsy nataon'i Anna ahy. Mafy tamiko iny an! Tena mafy iny an! Dia raha vao misaina an'iny ianao dia mitomany. Eh. Tsy atesiko. Impiry moa Josefa no nitomany raha vao nihaona tamin'ny rahalahiny? Isaky ny mahita ny rahalahiny izy dia mitomany. Nefa nisy gadrainy, nefa nisamborana azy tany an-tranomaizina aza tsy nampitomany azy. Heverinareo moa hoe moramora izany hoe nisamborana an'i Josefa natao tany an-tranomaizina? Tsy nampitomany azy izany, fa ny fahitany an'ilay rahalahiny teo no nampitomany azy. Ny antony tena nampitomany an'i Josefa goavana dia ity, fomba hitantarany sy hifamelany heloka aminy. Ny olona ry havana a, rehefa mifanao ratsy ny olona anakiroa na anakitelo dia misy alahelo satria toa tony ny tafasaraka izy. Dia misy alahelo satria tony ny ohatrany hoe tafasaraka. Fa izao no izy, ary rehefa mihaona indray ny olona mifanao ratsy ka famela heloka dia misy fifaliana. Ary alohan'iny fifaliana iny dia misy ranomaso. Jereo nge e, raha misy olona manisy ratsy anao ka mba tonga ilay olona mba tena mitomany, mangataka famelan-keloka aminao aho rahalahy, tsy mety ny nataoko, sady migogogo mitomany ilay olona ianao efa tena tezitra aminy, efa tena voto ny fonao, hoe za tena tsy havana amin'iny mandrakizay, tonga ilay olona mitototo sady mitomany, mangataka famelan-keloka aminao aho rahalahy, fa tena tsy nety nataoko sady mikohaka eo aminao izy sady mandrasona ny fosinao no mitomany. Olona mafy fo manao ahoana ianao no tsy hitomany ka hamela heloka azy? Dia tsy maintsy mitomany koa ianao satria mahita ilay fihetsik'ilay rahalahinao izay mihazona ny vozonao sady mandohalika sy mikohaka eo anatrehanao. Izany ange no nampitomany an'i Josefa e! Izany no nampitomany azy rehefa nifamihina tamin'ireo rahalahiny izy, ka nanomboka nivavaka sady nampahafantatra azy fa izaho no Josefa, zangin'i Josefa e! Izaho ilay rahalahinareo, ilay tsy tianareo. Hihavana aminareo aho, fa tsy rahoviana tsy ho rahalahiko ianareo. Dia niara-nifanoroko zareo, dia niara-nitomany. Jereo tsara, rehefa misy olona na miady manao ahoana ka mifanantona hifamela heloka, tsy maintsy mitomany. Mangorangoraka ny fonao raha vao mahita ny fihetsiny fotsiny. Tonga hanatona anao, manana ady amiko ianao rahalahy, manana ady aminao aho rahalahy, malahelo anao, eh mamelà aniko sady mijonika mitomany izy manatona anao. Dia zakan'ny fonao ve ny tsy hitomany sy tsy hamela heloka azy rehefa manatona anao izy? Toy izany ny amin'i Josefa. Josefa ry havana, dia anisan'ny anankiray izay tena tsy nahatsindry mihitsy ny fangorangorako ny fony izy. Vao nahita ny rahalahiny dia lasa nihodina izy, dia nitady toerana hitomaniana. Dia tao izy, koko, tsy haiko moa izay fitomanin'i Josefa, tsy fantatro izay tena lokoleran'ny feony, fa dia nikoikoko nitomany izy. Aza nalelesan'ilay tena be feo be ireny. Tsy haiko na nisy an'ilay kelikely feo. Benjamina kely. Asa izay tena. Fa ny zavatra tena hita hoe tena tsy nahatsindry ny fangoragorako ny fony izy raha vao nahita ny rahalahiny. Dia lasa izy nitady toerana hitomany.